Betsaka ireo zavatra nataonao ato anatin'ny kaominina Ankilivalo sy Tambesaina nefa tsy vitsy ihany koa ny zavatra mbola tokony hatao ato. Kanefa amin'izao fotoana andro androany izao moa izany izay arasika mahita tonga eto koa ianao an hanolotra hanome anay ny fanalahidin'ity trano folo izay tsy ary nananan'ny kaominina Ankilivalo, tsy ary nisy teto amin'ity CSB-n'i Ankilivalo ity, nefa rehefa tonga ianao an, tamin'ny naha lehiben'ny faritra Anosy anao amin'izao fotoana izao dia azon'ny kaominina Ankilivalo izany, azon'ny CSB-n'i Ankilivalo. Misaotra betsaka anao indrindra Andriamatoa Lehiben'ny Faritra. Iny resako teo, maro ilay zava-bitanao aby, fanomeza maro samihafa, nefa dia mbola tsy afa-po ianao an, fa mbola manolotra anay izao fanompoana izao tompoko. Misaotra indrindra anao Andriamatoa Chef de Région nanome anay an'ity trano folo tsara tarehy ity. Isaorana ianao satria tena tianao tokoa izahay matoa nosafidianao mbola hahazo an'izany trano folo izany. Miantefa aminareo ray aman-dreny ihany koa ny hafatro androany. Natolotra ho antsika, natolotra ho anareo ity trano folo ity. Anareo io ary ampiasao. Dia manarak'izay, efa ankasitrahana antsika mponina Ankilivalo ny fahavitrihanareo mampiasa an'ity CSB anareo ity. Mavitrika tokoa nareo an! Satria raha ohatra ka ny tahan'ny tahan'ny fiterahana ety amin'ny hopitaly fotsiny no jerena dia efa mahatratra 122 pour cent miteraka eto amin'ity CSB Ankilivalo ity. Izany hoe mbola mihoatra ny cible tokony ho tratrarina ary dia mankasitraka antsika rehetra amin'izay fampiasanareo ny CSB antsika izay. Tsy tokony hisy intsony ny hoe Sanatrian'izany, maty teo am-piterahana noho ny inona? Noho ny tsy fanatonana CSB. Fa manana ny CSB be tsika io an! Ary miara-miasa amin'ny ambulance ny BFM. Raha sanatria izany misy fahasarotana, tsy hisy mihitsy ny ho faty satria miantso avao zahay dia tonga eto ny ambulance mangalaka anazy. Misaotra anao izahay Andriamatoa Lehiben'ny Faritra Anosy. Izany hoe tsy naivana gn'animera teo ho tsindriana fa ampiana ihany. Efa maro ny zavatra vitanao teto noho ny halehiben'ny famindram-ponao mijery ny commune Ankilivalo izay commune vao misandratra nefa noho ny programan'Andriamanitra izay zavatra angatahin'ny mera dia tontosa. Eo ihany le ohabolana milaza hoe ny marary tsy mitaraina very tany kôly. Tsy very tany kôly izahay Andriamatoa Ben'ny tanàna satria izay zavatra tarehinay apetraka aminao dia tanteraka sakan'ny fianavana. Andriamatoa Lehiben'ny Faritra sy ireo mpiara-miasa aminy, ny mpiara-dia aminy, misaotra anao izahay Andriamatoa Lehiben'ny Faritra satria manao ezaka ianao amin'ny maha olombelona anao, amin'ny maha olombelona anay kosa. Maherin'ny 140 ny kaominy vaovao era Madagasikara. Noho ny programan'Andriamanitra sy hanareo izay nirahiny a, tontosa sakany sy andavany a, gnanay commune Ankilivalo. Miarahaba antsika vahoakan'Ankilivalo rehetra nahatratra ny krismasy 2018 ary mirary soa antsika koa mba hahatratra ny taom-baovao 2019 hitondra fahasoavana sy fampandrosoana ho antsika ato anatin'ny kaominina Ankilivalona izao fetin'ny faran'ny taona sy izao taona vaovao izay hitsidika izao. Ho an'ny vahoakan'Ankilivalo, An'izao fotodrafitrasa izao, trano folo izao, atolotra amin'ny fo feno fitiavana, satria hoy ny devise-n'ny olo-raiky izay hoe, fa ny fitiavana no lehibe indrindra, atolotra ianareo amin'ny fo feno fitiavana izao trano folo izao, hitondra. fanatsarana eo amin'ny sehatry ny fahasalamana. Efa tsara le resaky ny chef CSB teo a! Efa mazoto zany ianareo mamonjy hopitaly. Ka ny fisitrahanareo izao trano folo izao dia vao maika hamparisika anareo, hampazoto anareo a ny handeha hamonjy hopitaly satria ny fahasalamana no voalohan-karena. Tsy hisy fampandrosoana zany mihitsy ho vanona raha tsy mipetraka ny fahasalamana ka zay no mahatonga antsika manao ny ezaka rehetra rehetra mba hahafahana mametraka an'izay fahasalamana zay dia efa isaorako CSSB ny ezaka nataonareo amin'ny fitsaboana an'ireo havantsika ireo olom-pirenena ato anatin'ity kaomininy Ankilivalo ity. Antenainay fa vao maika hampitombo ny risi-ponareo amin'izay asa fitsaboana izay ny fisitrahana an'izao fotodrafitrasa izao. Manarak'izay ny fampanantenako fa tsy mandeha araiky ity trano folo ity fa misy panneau solaire, kit-na panneau solaire, panneau solaire miaraka convertisseur, Miaraky régulateur, miaraky batterie, efa ao bureau Fort Dauphin izy ity. Izany hoe raha ny commune 69 izany mbola ny ampahefany no nahavitantsika an'izay trano folo izay an. Ny ato amin'ny distrikan'i Fort Dauphin moa dia trano folo folo no vitantsika, agnatin'izay izany ianareo tonga tombotsoa tombony lehibe Ho anareo eto Ankilivalo izay zavatra izay.